Faly miarabantsika ny tokantrano manaraka ny fandarana Sahia Lasa Izao eto amin'ny fahitalavitra MPS amin'izao takarivarivan'ny Zoma izao. Hiavaka kely ny fandarantsika satria dia izao rahely soarfinina ny anao ny ady hevitra hiaraka amin'ny mpanao gazety Posy Ramanatsoavina. Miarabanao Posy. Miarabanao namana Arfinina dia miarabantsika rehetra ny tokantrano any izay manaraka ny fandarana amin'izao alina izao. Raha ny fahalalantsika an'izany hoe Posy Ramanatsoavina izany dia tena izany dia mahitsihitsy amin'ny fanehoan-kevitra. Dia ho hitantsika eto izany ny fandarana izay atao androany fa dia hiavaka kely izy androany satria dia hiresaka ny tontolon'ny ny asa fanaovana-gazetintsika Posy Ramanatsoavina dia efa tena ny mafanafana izany raha amin'izao fotoana izao. Fa alohan'izay aloha dia mba misy fanontaniana apetrako aminao hoe ahoana izany vehivavy mpanao gazety izany? Sotranao ny fanontaniana ny vehivavy mpanao gazety dia ohatran'ny olona miasa rehetrarehetra ihany aloha e. Ohatran'ny hoe vehivavy mandrafitra, ohatran'ny hoe vehivavy mahandro sakafo, fa asa fanaovan-gazety izany ilay asa. Amin'ny ankapobeny ny asa fanaovan-gazety eo amin'ny vehivavy aloha somary mampanasarotra ihany, indrindra fa hoe eo amin'ny lafiny ara-piainana andavanandro na fandrindrana fiainam-pianakaviana sy ny tokantrano ohatra ho an'ny efa manambady sarotsarotra ihany ilay izy, saingy ny finiavana sy ny fitiavana ary ny fahaizana mandrindra ny fandaharam-potoana izay ny zava-dehibe. Mikasika izay indrindra ny rainao moa izany dia Evariste Ramanatsoavina mpanao gazety. So dia mba hoe nahita ny dadanao hoe ianao dia lasa koa mba hanao mpanao gazety sa izay mihitsy ve ilay tena tianao ilay asa? Tsy mitsiriritra ny dadanay nanao gazety mihitsy aloha za taloha, fa manaraka anazy foana rehefa misy zavatra ataony indraindray rehefa weekend, fa ngambany ataoko hoe vocation ngambany anahy, fa tsy nananeritreritra an'izany anao mpanao gazety izany fa nahatonga anahy teto amin'ny lafiny sehatra ny fanaovan-gazety dia za moa tia mamonjy casting ireny taloha, casting manao hôtesse, manao défilé sy ohatran'izany. Dia nisy antso tamina gazety anankiray hoe misy casting. Dia rehefa nandeha ilay antso dia za mamaly nanao tamin'ilay izy maro be zay tamin'izay fa 200 mahery tany dia 5 ny raisina dia tafiditra tao anatin'ilay izy dia rehefa tafiditra tao anatin'ilay izy dia verina izany natsony zareo dia gaga be fa ilay casting ity zako ngamba tsy namaky tsara ilay izy hoe casting fotsiny dia lasa nanao noho ny tonga tao natao ohatran'ireny manentana manao publicité ireny aloha ny teny. Dia iny indray aloha izany no nitsarana ity patron be hono ny feo anao, mety be ny feo anao ohatran'izany fa ianao izany miverina 3 izany sisa izay ny tao. Dia rehefa 3 sisa ny tao dia nanomboka ny asa amin'izay, tafiditra ny asa tamin'ny radio izany aloha teo nanao fandaharana. Dia tao anatin'izay fandaharana izay nasaina nanao riroetinana gazety. Dia misy artikly io dia io avy ireny soratana amin'izay fomba fahaizanao anazy. Izay ny ilazako hoe mety efa vocation ilay izy fa nety nanaovako anazy dia lasa nomeny zareo fiofanana hoe ampiofanina ianao fa atao manao gazety. Izany eo tsy nianatra an'izany ampianarina anao mihitsy ny bazy rehetrarehetra sy ny fomba fanaovana anazy, fa ianao mety mafy any amin'ny resaka za mantsy nanao gestion tamin'izany dia mety mafy any amin'ny resaka fait divers ianao aloha amin'ny resaka droit nataonao mety mafy ny resaka économie ianao na maivamaivana ary aloha dia nianatra sady mianatra izany ianao midina sur terrain. Dia avy eo moa namana Clémence Rariny ireny no nikoache tamin'izany fotoana izany, mangovitra ianao mety vety fa avy eo lasa tafiditra efa niala tao amin'ilay orinasa vao niala kelikely tao dia natsony namana penjy indray hoe sao dia anao indrindra izay mitady ankizy dia tsy tafavoaka tao tsony efa 12 taona izay. 12 taona nanaovana gazety Posy Ramanatsoavina. Mahavelona ve ilay asa fanaovan-gazety? Tsy misy asa tsy mahavelona rehefa hikirizana. Rehefa mety ho asa na mitarika posiposy
na manasa lamba na manao volo na rehefa asa zany de mavelona foana rehefa ikirizana manao anazy. Misy fotoana mandihy fotoan-tsarotra ihany ny asa fanaovana gazety na mpanao gazety fa ny fahaizana mandrindra sy fahaizana mitantana foana no afahanao miaina malalaka ao anatin'ny tontolo misy anao, afahanao miaina malalaka amin'ny vola eo ampelantananao, fahaizanao mankasitraka sy mitantana sy mandrindra zany ny zava-dehibe fa tsy misy hoe tsy mavelona na mavelona le asa. Eo amin'izay asa fanaovana gazety izay tokotrany zany mba tiako anontany ianao hoe malalaka ve ny mpanao gazety eo amin'ny fanatanterahana ny asany? Fahalalahana aloha tsy misy zato isan-jato zany. Tsy amin'ny pourcentage akory amin'ny fahalalahana fanaovana gazety eto Madagasikara satria miovaova le rehefa matetika izy rehefa mety amin'ny mpitondra de malalaka ianao, fa rehefa tsy de mety aminy de tsy malalaka ianao. Raha amin'ny ankapobeny moa zany de fahalalahana de voafetra ny lalàna. Ianao zany malalaka fa malalaka ao anaty lalàna. De raha vao mihoatra an'izay lalàna izay kosa aloha de tsy misy fahalalahana mihitsy. Fa tsy misy fahalalahana zato isan-jato zany. De raha hoe ny amin'ny ankehitriny eto Madagasikara fotsiny resahana ohatra de de malalaka loatra makaiza satria misy ny teritery samihafa na de atao fotsiny ara hoe eo amin'ny mpampiasa indraindray ny mpampiasa mahazo teny avy any amin'ny mpitondra sy ny toy izany de na tsy sitrapony ara ny amebe amin'ny fahalalan'ny mpiasany de tsy maintsy manao an'izay satria ny orinasa fanaovana gazety moa haitsika fa miankina betsaka amin'ny fanapahan-kevitry ny fitondrana rehefa indrindra ny politika de zay ny mampatonga ana amin'ny teny hoe tsy de azo antoka loatra le fahalalahana fa samy miezaka mandray izay fahalalahana tandrify azy zany. Efa ndresaka politika izay ihany ianao posira manatsoavana de te anontany hoe mpanao gazety ve indrindra ho antsika vehivavy zany afaka manao politika? Ny olona rehetra de afaka manao politika daholo. Ninona zavatra atao amin'ny fiainana de misy politika ny daholo io, fa le politika fotsiny samy hafa hoe politika manao akory de politika makaiza. De ny politika resahana manayatry fina zao fantatro mihitsy hoe ty politika mifandrirondrirotra sy mitady plasy sy ny karazany ity afaka manao zalo mahita hoe ny mpanao gazety tsy nefa miaina. Ny asa fanaovana gazety aloha zany tiako tenena hoe iainana daholo ny sehatra rehetra, sehatra eo amin'ny fiarahamonina, ny eo amin'ny toe-karena, tena miaina. Raha tsy miaina ao anatin'le sehatra tsirairay zany ny mpanao gazety tsy ho tafavoaka mihitsy reny vaovao sy artikla rehetrarehetra mandeha reny. De efa miaina ao anaty sehatra ny politika koa zany ny mpanao gazety. De afaka manao politika tsara ny mpanao gazety fa tsy hoe tsy afaka manao politika fa le izy fotsiny no hoe rehefa lasa mpanao politika ianao de tokony ho tonga saina hoe nahoana ny fijaliana, nahoana ny zavatra niretana tamin'izany mpanao gazety zany de tokony ahatsapa hoe le tsoporetina toy izao reto namany reto fa namana ihany reto satria ny mpanao gazety ny ohatrany skoty mpanao gazety ray andro de mpanao gazety mandrakizay, zay le izy. Ao amin'ny lafin'ny politika izay ihany zany teneniko zany za tsy hiditra lalina fa zao fotsiny hoe ianao mpanao gazety mahafantatra hoe vehivavy iza mba mpanao politika vehivavy mba hitanao hoe mba metimety aminao zany raha ny fijerinao anazy? Ramatoa Rakotomavo. Inona no antony? Hatramin'ny taona 2004 nahitako anazy de manaraka za moa mpanao interview anazy taloha, mety tsy fantany tena hoe iny posina ohatr'izany fa matetika rehefa manao interview vehivavy mpanao politika de izy foana no ataoko satria voalohany indrindra aloha ny zavatra teneny mazava tsotra ary tena mamaly ny fantany napetraka aminy izy. De ohatr'izay koa fanaovana politika na fahitako anazy tamin'ny teo faraparany teo
izy iny ohatrany TGV taloha de ny TGV nanolotra candidat de rehefa nanolotra candidat ny TGV de nanaraka an'iny izy satria iny natolotry ny TGV amin'ny TGV anazy de aveo mivadika tampoka tsy le candidat raha no lasa candidat natolotry ny TGV nirahana ny tambatra fa candidat hafa de nanaraka an'iny izy satria iny natolotra de rehefa iny natolotra de nijanona tao izy tsy niovatsony hoe tsy mety tam'le namana sasany ndray ty de fa nijorony le izy hoe ty ny efa nitohanana teo ity ny efa natolotra teo de hijoroko hatramin'ny farany ty de zay ny hitako zay ny mahafinaritra anahy aminazy izy tsy mba ty sehoseho be hoe moi fa tena hoe mipetraka any anazy hoe ity zavatra tao ity ny resahana tsy manodikodin-dresaka zany izy hoe raha miresaka zao hoe ahoana ny fisamborana namana arifina tany amponja de ina ny resahana fa tsy hoe ka ny evarista koa nefa voasamby de tsy izany atao fa ny anazy tena mipetraka hoe ity de ity de io tohizany hatramin'izao io ny anankiray raha matoa Eliana Bezaza nitiavako anazy indray izy aloha de iny raha matoa tsotra tsikitsiky lavy iny de izy koa manana vina efa mipetraka tsara ny anazy ny vina de hainy tsara mihitsy ny manazava ny vina apetrany hainy tsara mipetraka amin'ny position misy anazy hoe eto de hainy miaro amin'ny position misy anazy fa tsy hoe taitaitra kely de miova ndray zavatra tenenina na hoe ny fahitako anazy zany tsy hoe manao politika azahoana toerana fotsiny tsisy mpanao politika tsy mitady toerana zany ny anaovana io politika io azahoana fahefana azahoana seza isongadina ny antoko fa ny hitako aminazy tena mipetraka ny anazy hoe ny vinako aloha mety aminao le vinako miara-miasa aminao tsy mety aminao le vinako tsy mahafaty anazy tsy mahazo seza zany fa tohizako foana fampiroboroboana sy fampahafantarana ny vinako ny anazy zany tonga de tsoroko namana iarifina hoe ny anahy ny olona mety amina de olona mitazona ny heviny hatramin'ny farany de olona manana foto-kevitra femme de principe zany ny anahy tiako hoe tia principako de tsy miova amity fa kosa raha nisy marimaritra iraisana kely ato de manao marimaritra iraisana fa za mitazona ny principako zay ny mampatonga nanavaka ny madame Lantora Kotomavo sy madame Eliana Bezaza tao anatin'ny mpanao politika maro mazava be zay efa niresaka ny evarista Ramanatsoavina ihany ianao tao posy nandalo fotoatsatro izy tamin'ny reteteza mita reny zany tamin'ny fanokana mpanjakana teto amin'ny firenena afaka mba hazava indrindra ianao hitako tamin'ny tambazotra serasera tena nalahelo ny fonao tamin'le izy de mba tiako hoe hofatatry ny mpiaintsika zany hoe nanahoana ny ainanareo an'izany zavatra zany izy moa zany zavatra efa lasa fa azafady ohatrany lasa tsy fanadina teny foko satria nalahelo hoe namanam-panao gazety ihany no niantsoantso tao anatin'ny Japeo hoe sambory ny nataony evarista tamin'ireny de nandray ny antso ataribia avy amin'ny mpaneho hevitra taty ivelany de mitantara ny programa rehetrarehetra hoe inona ny zavatra misy any amin'ny magro iza mandray fitenenanao de mandray ny antso ataribia zay miditra za moa zany matetika tamin'ireny niezaka nanampy anazy hoe aleo apiko ianao mampiditra ny direct teny amin'ny magro tsy nisy na ny antso ataribia tao raha tsy nisy incitation zany hoe manamboatra ina moa le bomba artisanaly hoe miantso ny olona anany tsy nisy an'izany nataony olon-dehibe iny dadako iny fantatro tsara iny ary tena isany nitaizana anay hoe aza mamoron-dainga aza mitarika olona miratsy de aza manao ratsy alohan'olona zany fa mijoro foana amin'ny famarinana de nalahelo be satria volana maromaro talohan'ny samborana anazy de efa narahana foana zay ny zanako misy 4 miandry eny ambaravarana ny ambavadin'ny fianarana mety hoe nijerevana angambany hoe aiza ny tranonay na ohatra zany za isaky ny avy miasa de misy olona manaraka foana de za moa miresaka de manahoana de manaraka ananareo ay ato ny tranonay sy ohatra zany
nanaovana latsaka vao maraina be mihitsy de tonga de kagolina mpitandro filaminana amirongo basy manao kagolina way fiara efatra angamba na 5 voadidina tamin'izany zay tany ambotra rahaba voatandronomy be satria ny tranonay misy vavady anankiroa voadidina daholo rehefa vavalalana miditra ny tranonay ny tao atokotany moa de efa hoe aza manokatra trano mihitsy afa tsy varavarana idiranay ity mafy le izy tena mafy fa evarista moa zany efa hoe efa niteny anay izy tao arina ninona ataoko tamin'ny tamanjotra tserasera iny hoe efa namela ozy izy efa navelako ny zavatra vitan'ny olona expérience daholo reny aza malahelo tsony ianao fa raha tsy misy andreny ozy izy tsy fiainana tsy misy tsirony ny fiainana de tsy misy manina ny fiainana fa zay foana ny afatra ozy izy hoe afa manao ratsy olona safady fa ny tena mampalelo anahy hoe mampitondra takaitra ny dada hatramin'izao le izy de lasa eny fa ino moa zany zay mahasoa ataon'Andriamanitra foana de akinona amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra sansoko be varitsy zany aloha de tena hoe zoky amin'ny asa tena mampianatra izy nafinahitra ny zavatra nataona tsy ho adino mandrak'izay ny zavatra nahazo anazy fa courage foana ozy izy le fitenerana zavatra mandalo iny fa mikasika an'izay ihany nafanafana zany ho any raha amin'ny asa fanaovan-gazety zany mitontolony ny asa fanaovan-gazety mihitsy ny ministera zany posiramana tsoavy na miziriziry ampanao le fifidianana amin'le candidat tokana etsakilany nefany mitsangana ny cellule de crise zany tsy manaiky an'izay ahoana ny fijerinao an'izay zavatra izay ity kalofa ohatra mbola feny kely fofa ezaka ihany toany ny ity ne tsy ny ministra akory ny hoe tsy tiany iny raha hafa mihitsy ny tsy fitiavako amin'ny ministra efa resaka nandeha teo fa tsy hoe tsisy idirany zany io fa io zavatra io de tsotra ny rafitra nitondrana an'io fifidianan'io hatramin'ny voalohany mihitsy no tsy mety zareo miteny efa naninonareo tsy nijoro hatramin'ny nanaovana an'le lalàna sy ny ohatran'izany efa nijoro ny GM efa miteny hoe tsy mety io article io fa tsy niantso fifampidiniana ny ministera ndahara aloha jerevana hoe namarimaritra iraisana fa izy ary nanampoka champagne mihitsy tamin'ny lalàna iny lany de zany ve natao hoe mijery marimaritra iraisana de avy eo moa fantatritsika raha tsika malala hoe izy mihitsy no niangavy ny candidat io hoe ianao mirotsaka zareo ny mandrafitra ny listra le izy efa hita mihitsy hoe misy diatanan'ny ministera ao ambadiky le olavitra nefa ny olavitra zany rafitra mahalo tena de eo mihitsy ny atiko hoe inona le tena antom-pisin'le olavitra zany inona ny andraikitra tokony sahaniny zany raha zao aloha efa nomaniko ato mihitsy zay ny olavitra zany de manao fandaminana anatiny andrindrana ny asa fanaovan-gazety sy ny mpanao gazety de nefa nomaniko mihitsy zay fa fantatra hoe tsy maintsy ananontany an'izay ary namana iarfinina de ny olavitra koa no miantoka sy manara-maso ny etika sy ny déontologie hoe manaja an'izay ve mpanao gazety ny olavitra ihany koa no miaro de mitaky ny isian'ny fahalalahana amin'ny fanatanterahany ny asa de ny olavitra koa miady ny fahalalam-panao gazety erahany miasa amin'ny mpampiasa patron de presse io mba io zany isian'ny fampivelarana sy fampiroboroboana ny mpanao gazety sy ny asa fanaovan-gazety mba isian'le hoe fanomezana vaovao maro lafy ny vahoaka ny tena nananganana ny olavitra de ny olavitra koa manana anjara andraikitra n'le hoe interlocuteur hoe izy zany misolo tena mpanao gazety eny anivon'ireo androm-panjakana zay mijoro eto amin'ny firenena sy ireo sampandraraha sy maso ivo samihafa zay miara-miasa amin'ny Madagasikara de ny olavitra koa miantoka sy mandrindra ary manara-maso ny fanajana le fahalalahana voalazany lalam-panorenana sy voalazany code de la communication sy voalazany DUDH de mijery sy mandrindra an'izay ny olavitra
hoe voaja ve a ny fanatanterahana zay fahalalana zay. Ny olavitra dia ravitra anankiray a natao tsy tokony hijabahany iza fa mahaleo tena, tsy tokony hijabahany filoham-pirenena, tsy tokony hijabahany prime ministre na ny ministera serasera ny mpiara-miasa amin'ny olavitra fotsiny ihany fa tsy mpiahany olavitra, zay ny tena izy. Fa ny olavitra zany a ny mpanao gazety rehetra na iza vao miditra amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety dia efa mpikambana direct, mpikambana mivantana ao anatin'ny olavitra, fa tsy misy fisoratana anarana hiditra olavitra avy eo akory. Dia mariako hoe ny mpanao gazety tenany, journaliste zany hoe izy mpanao gazety no mpikambana amin'ny olavitra fa tsy ny mpampiasa, tsy ny tompon'ny orinasa, tsy ny ministera akory. Ohatra zany hoe mpanao gazety ny RNM TVM dia tsy ny ministera akory no mpikambana amin'ny olavitra fa mpanao gazety izy tenany. Ohatra zany. Dia ohatra hoe mpanao gazety privé dia tsy ilay organe esana ohatra zao hoe basivava, tsy ny basivava ny mpikambana amin'ny olavitra fa izaposira manatsoavina mpiasa ao amin'ny basivava, ohatran'izay ilay izy. Fa misy zany mety mbola tsy mahalala tsara ilay izy fa ny olavitra zany a tsy manam-bola zany, fa mety hoe misy partenaire financier kely hoe hanao fampiofanana momba ny fanalan-jaza ohatra na momba fandrindram-piterahana dia misy an'ireny partenaire financier reny mamatsy vola dia reny ny ahafahan'ny olavitra mampiodina manatanteraka an'ilay fampiofanana sy ny rehetrarehetra. Fa zany biraoan'ny olavitra zany angerina na mariary finina ka mianto teny ny frais taxi mivezivezy eo fotsiny raha andeha zao hoe nanana hiary fina tamin'ireny nampanatsoana teny amin'ny cybercriminalité vao sambatra vezivezany ny olavitra tamin'ireny fa tena miala vola posy reo, manao cotisation reo, tena tsisy karamana eo e. Dia tsy noho izany tsy misy hoe olona hidongo toerana na inona fa ny mpanao gazety na relation arany a na mpanao gazety tsotra arany manana relation afaka mifandray ianao amin'ny maso ivovy ranotsay, zay tianao hifandraisana rehetra afaka hifandraisanao na tsy olona tsy biraoan'ny olavitra ary ianao. Tsy misy hoe tombontsoa manokana io fa tena hoe ny olavitra zany dia natao hikatsaka ny tombontsoa ny daholo be resako tsy vahoaka fa daholo be mpanao gazety. Dia tsy ny tombontsoa mbola mijery marimaritra iraisany eo amin'ny mpanao gazety sy ny mpampiasa ara ny olavitra, mbola mijery marimaritra iraisany eo amin'ny mpitondra sy ny mpanao gazety ny olavitra, eo amin'ny mpanao politika sy ohatr'izany ilay izy, fa tsy misy hoe tombontsoa manokana inona io, tsisy an'izany io. Mazava be izay teninao izay Posia, fa izany mahagaga zany hoe novaina zany le rafitra mifehy ny fifidianana olavitra amin'izao ary tena hoe nataony mafy mihitsy satria na ny vola aloha ary caution 15 millions dia ny olona 3.7 ahoana mba fijerynareo an'izay, inona ahoana zany tena hoe hiazaka zahana ve izy fa inona le antony? Izy ange raha antsika malala hoe iza ny mampiazakazaka an'ilay izy ministera ny serasera sy ny kolotsaina, ministera ho so indray hiakatrafo be eo raha matola latina, ministera ny serasera sy ny kolotsaina miazakazaka mampanao an'io satria ny ministera zany olona maro ny ao anatiny. Inona ny tanjona le olona lohan'ny ministera ao ane manana toko fa poroborobon'ny antokony aloha ny anazy ny masaka ao andohany voalohany indrindra fa tsy le tombontsoam-pirenena. Zay aloha mety hoe tombontsoam-pirenena ihany ny ao ambadika ka fa zay aloha fahafantarako azy. Dia io misy an'le ny OGM mantsy manolotra solitena ao amin'ny CENI, ao amin'ny CNIDH, ao amin'ny HCDDED sy ny karazany. Dia ametraka ny olony koa izy zany, zay le izy fa hitantsika moa atao botolo ety dia tsy maintsy ty, dia mety zay koa nanaovany any ao anatin'ireny rehefa kelikely eo. Dia misy koa ny rafitra le hoe ANRCM, io no
idélivrer isan'ny anjara asany io zany a délivrance na licence sy fahafahana misintona licence ihany koa rehefa ohatra hoe manelingelina ny MBS de sotominy licence de ny mpanao gazety nefa manana anjara ny olafitra ny mpanao gazety azafady manana anjara lehibe mametraka ao anatin'io satria io misy sapadraraha maro mampiditra olona ao anatin'ilay RCM fa ny olafitra mpanao gazety de manana anjara ao anatin'io de te ametraka ao anatin'io koa zany le ministera ny serasera ankehitriny ministera wa mazava be izay tena izay ministera fa tsy ministra de eo indrindra zany ny anontaniko anao tsika zany nanangana le hoe cellule de crise inona zany le antom-pisiny io cellule de crise io manomboka izao satria tena nanao hetsika be tabe zany tsika tao anatin'izay zavatra zay ny cellule de crise aloha de finiavana intime conviction na ny mpanao gazety vitsikely mpanao gazety vitsikely hoe andao reto hijoro fa tena simby ty asitira zavatra ohatran'izao satria ny feo mandeha ny zavatra tazarain'ny mpanao gazety any faritra any moa tsy hotanisany eto fa lava be zany raha zany mbola verana efa netiko teto ihany tamin'izany vahiny teto tamin'ny herinandro fa ndao hijoro de nijoro zay hoe aemory aloha io fividianana io na hajanony mihitsy aloha fa andao aloha jerena marimaritra iraisana raha tena fitsinjovana sy fanatsarana fanavozana ny asa fanaovan-gazety sy ny mpanao gazety tokoa no tanjona de ndao aloha jerena marimaritra iraisana karaha manana bonne foi an'izany teo niveau ministera raha milaza izy fa hoe tsy nijabaka tamin'io fa mipetraka tamin'ny maha-ministera anazy de petraka ho ray aman-dreny izy zany ny teny hoe aza miady nareo rakizy fa ndao aloha nareo ampivondronina iresaka aloha fa aza mifamalimaly eo fa inona nataony voamainy voiziny hoe lany daty olon-dehibe raha efa fotsy volo ohatran'iny ve de lany daty ny fiantsonareo menakavy anazy aizy nareo tsy ataonay hoe fongitika menao fanajana ray aman-dreny zany ny zava-dehibe zany ny taizany evarisy-tanay olon-dehibe de ajao de ajaina ny olon-dehibe fa rehefa tsy manaja ny olona ajaiko kosa ianao de tsy ajaiko ianao zay le fandehany nefany na nisy raha tsy fanajany ministra ny filohan'ny olafitra za mbola tsy nanonana azy tamin'ny anarapetaka fametaky ny rehetrarehetra anazy io aleoko tonga de nanonana azy tamin'ny anarany hoe lalatiana zay ny zavatra mampalahelo hoe tena efa zavatra hafa mihitsy ny tanjona zany fa tsy raha nanana conviction hoe andao loha ifampiresaka tsika odiniana ary ty inona zavatra marimaritra iraisantsika de tsy tonga tamin'izao io zao cellule de fa rehefa nivory rehefa nenona ny tany amin'ny faritra sy ohatra zany de isy rafitra vinaina ao atsangana mamina vina anangana rafitra zany tsy hoe rafitra isalovana ny asany OGM na hoe rafitra le igafy na ohatra zany fa tena apetraka mihitsy ny hoe iarovana le tontolo ny asa fanaovan-gazety sy ny mpanao gazety mba tsy ho voaviraviran'ny ataontsika hoe kajikajy maro samihafa zay tamin'ny tambazotra serasera zany nahita le feo an'ny Monica zany le oronan-peo zay azon'ny mpanao gazety zany nandeha izy de ohatrany hoe niterenina ohatrany hoe nanangataka vola taminareo zany hoe avoela hoe aiza voaka iny zavatra iny miantso ny olona rehetrarehetra hoe aiza teneno ny posina iferina selo hoe aiza lefa le oronan-peo fa miangavingavy olona maro be zany ahoana fizerinao an'izay tena voavidy vola tokoa hoe tena raha taovanareo an'izay hoe sa ahoana ny feo iny tsy mivoaka mihitsy ny feo iny raha tsy niandrotra namoana azy tsisy nanana n'iny feo iny reo tao amin'ny cellule reo afa-tsy izay mitompo ny feo ihany feo roa samihafa reny mitompo ny feo ihany ny nanana fa hoe avoaka ty amin'ny ray amin'ny 12 vao mivoaka amin'ny feo fa zay nampatonga nampafantatra hoe misy feo aty amiko zany nanana ny ray
ampahafantariko teo amin'ny Facebook zay ny hoe io feo mampiantso olona izy olona mahay miresaka tsara iny mahay mitelefonina tsara iny ko manina moa manirakiraka olona miantso anahy za moa teny tamin'le olona hoe tsy mahafantatra an'izany zavatra resahan'izany satria izy no miresaka amin'olona hoe teneny posible hoe tsy avoaka izany feo zany de ozy izy hoe tsy fantatro izany feo resahany anareo izany fa tsy mahafantatra an'izany de aveo moa le olona mitelo maraina ny atsony hoe ahoana fomba mezana volany reo tsy amoahany an'le feo de za hoe za tena tsy mahafantatra an'izany olona resahanao zany tsy za hiarfinina tsy amelona zanako kely osonanay kely reo ve de velomiko amin'ny fanaovana chantage amin'ity Monica Monica ne tsy manamboly zany elaingy zany tsy misy an'izany hoe volany manambola ve Monica de fafira zanaky Monica be de be ne zanaky Monica de hoe de olona nina anaovana fitetezam-paritra ve de nandoavany ile 15 millions de hoe nanofany ampeka tsisy an'izany de mbola andeha hotavany kokoa izy hoe me vola raha ataoko inona ny volany za manana vadiko mavelona anahy za manana karamako zany misy zavatra tiako atao namako be de be hoe ndandry amboarina ny oandry ataoko inona ny volany de hoe feo raha iny feo io no avoaka intégral be de be mpanao gazety tsy faly aminy indrindrindrindro reo ao amin'ny ministère serasera reo voatonony tao daholo ary efa nisy anankiray nampenonan'le izy fa ho ferovana Monica sy mba fitsinjovana an'izay firahalaina amin'ny mampanao gazety zay mba tsisy hoe hiady aminy ry de tonga de tapaho eto ty fa le fomba ny recrutena anazy avoaka namoahana le feo tamin'ny voaloha de ahenon'ny maro hoe inona ny zavatra nifampiresahana tamin'ny tao fa so de hoe izy iny mantsiny miara-miasa taminay tampasavy fa iny tonga de mavita mandaky tsy ran'izao fotsiny tsisy an'izany nefa zavatra nataony teo zay ny nampamailo anahy nakan'le feo zay le izy tena mavita mandaky tsy ran'izao fotsiny io tsisy an'izany fa zao ary tena mavita mandainga fotsiny akitsy rano zay ny nampamailo anahy nakan'le feo fa tsy hoe andeha hanao chantage zange olona mpianatra lalàna mianatra lalàna ry arfininy aiko ane zany extorsion de fond ne zany ary mampigadry zany de za eto de miteny namana Monica hoe raha nitaky vola taminy na nitaky vola taminy tao amin'ny cellule teneniny hoe izy satria averiko ihany fa ny feo de tsy miparitaka natao anatin'ny cellule raha tsisy nanana fa tsy ny tompony nanao enregistrement ihany ratsy ora iray ny lohany namoahana ny feo ary zany arany tsy nisy hoe mipasipasina ohatr'izao fa fanakaiky teo daholo de za eto de miantso any namana Monica hoe mametra fitoriana raha ohatra ka hoe nitaky vola taminao zay raha nitaky vola taminao zay de mametra fitoriana raha mifahazahoako an'le teniny nefa nge tamin'iny izy zany tsy vonina mihitsy anao an'le hoe anao président ny OCM zany filohan'ny olavitry ny mpanao gazety fa noterenany kolaka izy de eo mihitsy mpampametra pantaniana hoe inona ara le tena antony nampatonga anazy tena hoe nanaiky tapoka teo ka iza moa eo amba iza moa tsy aro any kapoaka ny afiny kapoakany io fa melomany an'izany ny asany ta ohatra be any asany izy zay nefa resahany ka raha voaroaka amin'ny asany kosa moa izy zay ny tsy amoahana ihany feo intégral fa nasorina izy zavatra tsy tokony henona satria za vehivavy reny mpianakaviana mamelona zanaka ka raha tapaka ny tendany amin'ny tena iny zany zay mbola misaina ny namana fa tsy hoe rehefa misaina ny namana de niezaka niaro anao indray tao anatin'le zavatra de anao indray mbola manendrikendrika fa hoe taky vola aminao ny olona za eto de miteny torio hoe naka ny feo anao sy namoaka ny feo anao tsy nazona lalana taminao torio de torio ihany koa hoe nanao extorsion de fond taminao de appuyé eo amin'ny preuvenao zay fotsiny enany angatahako fa voniny zahay hijoro hiatrika an'izay fitorianao zay de zay ko amin'izay fotoan'izay koa tsika nahita hoe filohan'ny olafitry ny mpanao gazety kandidat tokana napetraka no mitory mpanao gazety vao manomboka de efa izay vao manomboka de efa izany zay saika fantaniko tenenanao zany posy hoe enao moa tena pitarika ny cellule de crise eto Antananarivo
inona le dingana efa nataonareo zany nanomboka tamin'ny voalohany mihitsy ka hatramin'izao mba ho fantatry ny mpijery antsika fa betsaka ny tsy mahazo an'le resaka zany. Ahitsoko kely aloha mpitondra teny mpitondra teny eny mpitondra teny fa sady mpitarika ihany satria ny ao anaty cellule de crise ane collégiale tonga de samy maneho hevitra davoly de miady hevitra be mihitsy ny anay ao rehefa tena hoe mifanenja an'izay ny hevitra hoe sao de ohatrao satria tsy maintsy arovana foana le hoe mba tsy avaky an'le asa fanaovana gazety de hoe firaisan-kina de tsy maintsy mifandinika samy maneho hevitra na tonga ny dingana efa natao reny aloha zay zany nanao dénoncer-nay daholo aloha zany ny zavatra hitanay fa tsy mety rehetrarehetra reny miakatra plateau nanao ady hevitra nampiteny an'ireo atso-jay rehetrarehetra mahazo ny mpanao gazety na ny faritra na amin'ny RNM sy TVM na ohatra zany de nisy ny fangatanay fionana tamin'ireo folohan'ny androm-panjakana rehetra natao tamin'ny talata iny tsy nisy valiny hatramin'izao zany hoe rehefa mpanao gazety mila ny mpitondra de tsy de manetsy tadiny ozy izy manetsy tadiny ny mpitondra de mbola tsy nisy valiny moa iny hatramin'izao ary eritreretina hoe mety tsy hamalatra zareo fa tsy manina endrasanay foana de tao aorianan'izay misy ny fametrahana fitoriana teny hoe tsy fitoriana fangatahana teny amin'ny conseil d'état manankiroa le izy ray fampetona aloha ny fifidianana ny anankiray fanafoanana mihitsy fifidianana mety ambe inona fa andeha tsoatsy ny fitsarana an'izay de raha mpitso sabotsy misy ny fivoriana lehibe anasana mpanao gazety rehetrarehetra ao Antanimena ao amin'ny katolika ao amin'ny CNPC ao akaiky ny poste eo de misy ny fivoriana andiniana an'le rafitra zany hoe ohatry ny ahoana le rafitra zany efa misy ihany hoe ohatr'izao ny eritreretina anaovana anazy fa ny hevitra maro mampakadavitra de présentena aloha le izy ohatry ny eritreretina anazy de samy manana ny hevitra voarainy any amin'ny faritra ve zany zavatra ataontsika eto Antananarivo zany Prince Siramanatsoava izay cellule aloha de niezaka tsy ny contact ny faritra mihitsy mavelany zareo na manaraka misy de zareo no contact mihitsy zany mba hoe tsy maresy lahatra na hoe manao atery sy ny ohatran'izany teny ezahana mihitsy hoe tsy niantso fa efa zareo no natsapa tena niantso de niantso zareo de mamaky an'zareo hoe anangana cellule de crise de misy moa namana sasany tao amin'ny cellule de crise mitahiraka any manao asany any Tamatavy, ny sasany manao asany Fianaratsoa, sasany any Majunga de ohatrany hoe efa voalahatra Andriamanitra mihitsy koa ngamba le izy amin'izao reto miasa any de tonga de mba tany de fa mba resaka tamin'ny mpanao gazety ihany koa satria le mpanao gazety tany zany ohatrany hoe nangetaheta hoe mba maniry ny idina cellule de crise tany nefa aiza moa nahitany cellule de crise volanaovana fitetezam-paritra satria zahay raha mivory tsika reny mivory zikoka anankiray no fampijerijerena hoe iza misotro de iza tsy misotro de rano ny ana de ohatr'izany de sarotra be rehefa nitondrana fanazavana tamin'izareo aloha hoe ny faritra zay misy mpanao gazety avy amin'ny cellule de crise ka andalovan'zareo amin'ny asany de zay aloha no nilalovana fa ny ankoatran'izay de nomena fanazavana fotsiny ihany ny fanazavana nomena an'zareo ary tsy hoe fanazavana manokana fa reny fandaharana natao taty reny de miampy zavatra rehetra zay navoaka tao anaty Facebook, zavatra rehetra zay natao tamin'ny radio, zavatra natao tamin'ny télé de reny ny tonga de nomena an'zareo hoe reo aloha dinianareo de raha misy tsy mazava aminareo de mametraka fanontaniana anareo de rehefa mazava tamin'le izy io zao ny any Thomas nefa nanao fanambarana ny Fianaratsoa ohatrany hoe anao fanambarana ihany koa fa tsy izay ny zava-dehibe amiko aloha tsy izay ny zava-dehibe hoe iny mpanao fanambarana koa de anao fanambarana koa bozy de anao fanambarana ny ary tsy izany ny zava-dehibe fa ny zava-dehibe de hoe mahatsapa ve ny mpanao gazety hoe danger misy danger eo amin'ny tontolon'ny asany zay de zay mahatsapa mijoro de tokony asa hijoro fa rehefa mijoro nefa
dia entaniko atsika mpanao gazety hoe aza mananganady na manangam-pahavalo namana mpanao gazety na tsy mitovy hevitra na mitovy hevitra hafa indray raha ohatra ka hoe toetra tsy mety nataony taminao no hidivanao aminy tsy hidiran'ny cellule zay tsy hidiran'ny mpanao gazety hafa zay fa nenahy ny entaniko foana hoe aza manangam-pahavalo ny namana mpanao gazety satria samy mpanao gazety dia araka eny amin'ny terrain foana dia ohatranao zao dia namako daholo mipiasa amin'ny Free FM namako daholo mipiasa amin'ny Vidana fa neny eny an-dalana eny dia ahoana diana dia rehefa any anatina conférence de presse dia namana tsy misy hoe inona tsy misy akory na ady hevitra momba an'io raha satria tsy te halalana io ny olona fa io miampahafatana ndraindray misy manontany any dia hoe ny iza nge nijoronay dia ohatrao dia hay ve ka ny mpanao gazety koa moa tsy omena tsy satria mafy loatra le asa sy rotoroto isan'andro dia tsy maharaka dia zay no nampahatonga an'le hoe tsy maintsy natao mafimafy ny fampahafantarana an'le izy fa tsy hoe akory eny dia hanohatra ministera za aloha tsy mitady toerana ministra zany tsy aminahy mihitsy zany tsy izany mihitsy ny ambition ako aloha zao fa ny ao aoriana tsy fantatra rehefa miteny izay any amin'ny faritra izay dia misy ilay mpanao gazety any amin'ny faritra zao nefa matahotra satria efa misy manao menace ry zareo inona ny antoka ataon'ny cellule de crise zany amin'ny zareo reny namana Josefa zao vao nivahiny tao amin'ny Real TV farany iny dia misy ny antso izy namana tany Tomasina ihany ny antso anazy dia nanao menace anazy fa ny cellule de crise miezaka mampitony foana mampitony hoe namana Josefa aza mamaly ianao na miteny an'izany ary izy rehefa tonga any dia aza moramora aminazy hoe hevitro le izy zay ny fahitako anazy za tsy nitonona tamin'ny anaranareo ary tsy nanonona ny anaranareo alamino ampiralahina foana ny zavatra fa aza resina kote negatif aloha aleo izy anao menace anao any aloha izy amonanao any fa ezao mara-piralahina foana ny zavatra zay foana aloha rehefa tsy milamy mara-piralahina dia eo amin'izay samy manao ny lohany zay fa nenay ny lohanay tsy hoe manao vavampiady an-tsena ianao dia iny koa zay fa naraka anao anao vavampiady an-tsena fa misy rafitra azo arahana hanoerana amin'ny mokon-doha zany amara-parana ny fandarana sahatsika posiramana tsavana fa tena nazava zany anamana rehetra ny zavatra izay niteneninao teto indrindra ho an'ireo mpanao gazeta izay any amin'ny faritra izay tsy mahafantatra ny zava-misy marina eto Antananarivo dia alohan'ny amaranana aloha dia tsaika ambany-tany ianao hoe tena anao politika ve posity tena ohatra nefa volombolony ohatry mahay politika ve za mahay mihitsy tena mbola mila mianatra be namana hiaro film tsy haiko ty fanaovana politika tsika eto ty tena zay ngamba tsy mbola mety amiko le izy fa tiako aloha le manao politika tiako le izy satria raha ohatra hoe ny hevitro sy ny zavatra tiako hitondrana le politika dia zay no mety hoe tiako anaovana politika fa raha ty film miainga eto amin'ny tanàna ty amin'izao tsy mahaliana mihitsy hoe rehefa tsy mitovy hevitra ianao dia gadraina amoronana doze tena tsy mahaliana tsy hoe matahotra higadra akory dadanay efa nigadra efa nitantarainy anany any fa tsy izany le izy fa za mahita hoe ilaina ihany mijoro ilaina raha ohatra zany misy tanora manana an'izay ambition politika izay dia tsara raha miditra pazapa tsy tonga dia miditra manao parachute be fotsiny fa mba miditra tsikelikely dia zany angamba no mety io ataoko io mety mbo misesisesta kely miditra tsikelikely fa tsy haiko na ho tafiditra na tsy ho tafiditra satria mandeha kely dia mihemotra fa tsy dia tiako loatra le tontolo nefany raha anao ohatra na daholo nareo dia tsisy mpanao politika intsony eto Madagasikara fa za raha mbola ezaka be zao mety mbola hiantso an'ireny mpanao politika tiako ireny aho zao hoe za mba hampianaro nafinaritra ny fiarahantsika posiramana tsy vavina ny fandarantsika amin'ny rahavavy teto fa alohan'ny tena marana anazy dia inona mba hafatra hoentinao ty manko fandarana ho an'ny vehivavy sy ny tanora nefany nofaitsika androany aloha hoe tena mpanao gazety nefa ianao vehivavy inona ny hafatra tianao apetraka amin'ny vahoaka ary ho an'ireo mpanao gazety namantsika ho an'ny vehivavy ny tanora vehivavy aloha zany dia
tiako tenenina hoe manana raha lehilahy moa dia manana azon-damosina fa vehivavy hoe manana principe amin'ny fiainana hoe tia ny zavatra tiako dia tia ny ijoroako dia tia ny imaziko dia tia ny tanjona tratrariko dia io ny principako dia tsy miova amin'io aho ohatra anazy aho mahitsy aho miteny mahitsy aho maneho hevitra io ny hevitrako dia io dia izay ka na misy miteny hoe masika aho na misy miteny hoe toro loatra ny fomba fahitsiko sy ny ohatran'izany dia izay aho prinsira manatsoaviny izay dia tia ny tanjonako dia ny atratrarako ny tanjonako ny ataoko tsy manimba ny hafa manatratra ny tanjonako fa miezaka mandeha araka ny fahefako sy ny fahafahako ary ny fahalalahako dia izay ny hafatra tiako ampitaina amintsika vehivavy hoe manana principe fa ny vehivavy manana principe tsy mijaly eny anaty tokantrano tsy mijaly eny anatin'ny tontolon'ny asa tsy mijaly amin'ny fiainana fa tsy misy teny mihitsy hoe fijaliana satria ny vehivavy ihany no tokony mamorona fiadanana ao anazy fa tsy tokony hetehitra fiadanana avy amina lehilahy izay ny anany teniko amin'ny vehivavy ho an'ny namana mpanao gazety dia tsotra fotsiny hoe tsika tsara foana mifampiaino dia mifampiresaka dia tsy mihinana ambolony fa aleo mifaneho hevitra dia samy maneho ny heviny dia miady hevitra fa tsy tonga dia mandray atendrony hoe maheno an'izao ariva hoe izao hono izy anina dia anina fa izany moa izany efa ela ny tena ny teo amin'ilay sehatra dia efa hita daholo ny tsy mampety an'ilay izy dia mba izay ny hafatra hoe mahaiza mifampiaino dia mahaiza mifampiresaka dia aza sy doka fotsiny hoe masika be iny posy iny maivava be iny posy iny fa za azo ifampiresahana tsara ary tena miresaka dia rehefa misy manontany hevitra koa dia tena miteny ny hevitra dia anjara ny tsirairay hoe mandanjalanja fa lasa misara-baza nytsika raha ohatra ka hoe handray ambolony an'izay zavatra henontsika fotsiny fa tsika izany manana kapasité d'analyse izay ny mampanao gazety atsika dia aleo ampiarina mihitsy izay kapasité ananantsika izay fa tsy mitovy amin'olona rehetrarehetra hoe izay heno fotsiny ny raisina tendrony izay ny hafatra makasitraka namana posira manatsoavana dia eto koa dia ametraka amin'ny velomantsika mpijery ny fahitalavitra RBS manerana amin'ny Madagasikara eo koa ireo mpijery amin'ny tambazotra serasera izay tsy adino ary ny onjam-peo MBS manerana amin'ny Madagasikara makasitraka tompoko amin'ny herin'ny an'io toy izao indray fandarantsika sy makasitraka samy tahin'Andriamanitra